Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Tranon-dolo. Nosoratan'i Aloka Tifson. Ireto avy no hanome aina ny tantara. I Hasina Fitia niaraka tamin'i Niaina Razafy sy Tahina Nantenaina. Nandray feo, Fanamby, Nanatontosa, Ariel. Tranon-dolo. Andro voalohany. Sao mba tokony hitady trano hafa aza tsika fa tena tsy ara-pahasalamana mihitsy ity trano nomen'ny fokonolona antsika ity eto Antanambao ity ka. Aiza ka na ny toerana handaminana ny fanaka ato aza zara fa misy. Ohatry ny mandomando lava izany koa ato. Jereo anie e! Atao ahoana moa fa ity ny trano natokana ho an'ny dokotera mpiavotra antsika izao ko. Sa ahoana re no atao e? Hum, aleo fa hiresaka amin'i Rasazy Vero aho ka e. Dia hita eo ny ambarany. Izy mantsy efa mba mifankahazo amin'ny olona ety Antanambao ihany ko. Aza endrasana ela intsony fa androany ihany dia miresaha aminy ary. Fa tena tsy lasa izao reny ka! Marina e! Eny re! Ary jereo aloha fa taitra izany zaza izany e! Oay, tena taitra tokoa no nahakely. Taitra ndry e! Avia aty amin'ny maman izany zanako izany ary e! Eo moa e! Hay, lena anie ndry izany e! Hay, ndraso, ndraso fa soloin'i maman ndry. Ah, andeha amin'izay aloha Victoria. Fa ho aiza izany ianao? Andeha ho any am-piasana re ko aiza indray. Sady hanararaotra hiresaka amin'ny Vero ihany koa. Eny ary e! Tonga dia mba fidio kely koa ny laokantsika hariva. Ao fa mandalo eny an-tsena kely aho avy eo e. Voatendry hiasa amin'ity tanàna ambanivohitra antsoina hoe Antanambao ity ako. Nifindra nanaraka ihany koa ny vady aman-janako. Nataoko ahoana kosa moa fa mila azy mianaka any alavitra be any e. Dokotera mpitsabo ny asako ary mbola vao efatra andro izay nahatongavanay teto. Raha jerena ivelany dia azo lazaina ho mahafinaritra eto Antanambao fa asa izay ho tohiny. Enga anie mba hahatamana. Eh, tanàna ahoana ny dianao tany re e? Eh, efa tafaresaka aloha izay sy Vero e. Dia nilaza izy fa afaka manampy hitady trano amiko. Hay kosa, tsara izany. Enga anie mba hahita izy. Efa tena mankaleo ahy ity trano ity. Fa trano ohatry ny ahoana aloha izany no mety aminao ity e? Trano efitra malalaka, dia mba tsara rivotra ihany fa tsy ohatran'ity misy antsika ity e. Ny tena tiako izao dia any amin'ilay somary mangingina lavitra korontana eto Antanambao ireny. Raha mahita moa izany e. Mety ho sarosarotra ihany ny ahitana an'izany trano tianao izany e. Eny e, fa aleo fa ezahana sy very tediavina. Malalaka ihany tsinona eto an-tanàna na dia lazaina ambanivohitra aza ko. Eny ary moa e! Mivavaka mafy mihitsy aho mba hahita an'izany trano izany. Izay indrindra e! Fa avadika ny resaka. Manao ahoana ny fifandraisanareo samy mpiara-miasa ao? Azo lazaina milamina aloha hatreto e! Mbola tsisy ny olana. Sady mbola vao haingana anie ny niarahanay tao am-piasana e! Marina tokoa aloha izany e! Oay, may izany laoka izany. Andraso jereko vetivety aloha. Ity aloha ity zaza ity mba raiso e! Avia akia aty amin'i Dada a! Oh, avia eto ampovoako e, eo. tsy nahita trano izahay afa-tsy ilay trano somary nisintaka an'Antanambao. Amin'ilay nitadiavin'ny vadiko kosa aloha ilay izy e. Fa ny loza dia trano efa nahafatesan'olona. Tafihan'ny jiolahy tao hono ireo mpivady, miaraka amin'ny zanany mianadahy. Ary tena maty tamin'ny fomba mahatsiravina mihitsy. Feno rà nandriaka ny trano. Tamin'ny volana martsa tamin'ny herintaona nisehoan'izany rehetra izany. Raha ambarako amin'ny vadiko aloha izany dia tsy ho sahy hipetraka ao amin'ilay trano izy fa aleo tazomy ho tsiambaratelo aloha sao dia tsy hanaiky hipetraka any izy ko. Nambaran'i Vero aza fa misy mpiara-monina milaza fa misy matoatoa ilay trano. Eny e, fa za aloha tsy mino an'izany e. Ny sain'ny olona no mandeha dia mamorona fa matahotra angamba e. Vao maty tokoa mantsy ry zareo dia tsisy mipetraka intsony ny trano fa mipetra-potsiny. Efa somary rakotra bozaka ny tokotany. Eny e, afaka hitadiavana olona hanadio azy io. Oay, variana koa, hay efa tonga aty an-trano kaiko. Mbola tsy vita ihany ve ny sakafo ry Malala? Kely sisa re a! Hay, fa zao marina akia. Hein? Misy vaovao tiako ambara aminao marina aloha e. Izany e? Tonga dia maka seza ary ianao f'efa vita ity e. Hay, hay. Ary inona aloha izany aloha ny laoka nataon-dry tato e? Hum? Io e! Inona ary io ô? Oh, hay e! Ary toa trondro izy izany ko! Ie, eo mazotoa re a! Hein, azoto mihitsy moa fa ilay laoka tena tiako tiako. Ary lazao amin'izay aloha ilay vaovao tianao lazaina e! Mino aho fa vaovao mahafaly izany an! Vinavinao kely hoe e! Aa, angaha tonga dia lazao re f'inona ary ity a! Sa ndraso hoe? Hoe? Nahita trano? Voalazanao, sady amin'ilay tianao mihitsy. Izany an? Dia aiza ho aiza? Dia trano ohatry ny ahoana hono? Araka ny nambaranao aloha hoe trano somary misintaka mitabataba no tianao e. Dia trano malalaka. Efa herintaona no tsisy mipetraka intsony ilay trano fa mbola ao am-panadiovana tsara aloha vao mifindra any tsika e. Marina hoe chérie? Eko. Ary fa maninona moa raha tonga dia mifindra any tsika dia ampandiovina miadana any aty ivelany e? Hum, aleo re aloha diovina. Ny ao anatiny koa anie mbola ampanadiovina tsara koa aloha e. Fa tsy ela anie izany e. Eny ary e! Fa an'iza hono ilay trano? Njay ny an'lah ry Bill. Aleo mody atao io tranon'i Madame Jenny fa izy mantsy ny zokin'ilay rangahy tompony maty. Moa amin'io ramatoa io koa no nakako ny lakileko. Saika tsy nanome izy raha tsy amin'ny maha dokotera hono. Mbola misy fanaka vitsivitsy aza hono io fa izany hoe azonay ampiasaina raha ilaina. Eh oh! Toa variana be ianao fa misy inona? Ahoana hozy ianao teo? Oadray! Fa an'iza hoa ilay trano? Hay ve? An'i Madame Jenny ka? Iza izany olona izany fa mbola tsy haiko ne e! Madama efa lehibebe izay izy e! Ry zareo re ilay mipetraka ao amin'ny trano ampitan'ny magasin Vanilla io a! Hay ve e! Ohatry ny efa hitako ihany. Dia ohatrinona hono ny hofan'ilay trano nomeny hipetrahantsika ka? Amin'ny maha dokotera anà aloha dia nomeny maimaimpoana hipetrahantsika ilay izy e! Izany e! Tsara kosa letsy izany a! Efa tsy andriko ery izay hifindrana any. Fa tsy lavitra ny toeram-piasanao ve nefa? Ah, tsy lavitra ka! Eo amin'ny 30 minitra eo raha mandeha tongotra. Fa tonga na moto tsara koa aloha any e! Tsika moa manana moto rahateo. Eny ary moko! Ary nga voky ianao fa toa nijanona sady? Hum, tena voky re ah! Aoka izay fa sarotra be ho anah ilay mitady torimaso rehefa diso vokiko. Ampirina an'ireto lovia ireto ary aho aloha dia avy eo tsika matory e! Hein? Fa entinao mitsidika an'ilay trano aho rahampitso maraina a! Na dia hoe mijery ivelany fotsiny aza aloha, alohan'ny handehananao miasa. Eny re a! Tsy maninona izany fa mila mifoha amin'ny dimy ianao maraina. Ee, manao réveil amin'ny efatra sasany aho izany fa mbola hanao sosoa maraina manko. Tena faly ery ilay vadiko. Ity trano misy anay ity tokoa aloha tsy ao mihitsy e. Trano vonjimaika fotsiny. Ity aloha ity le trano ry Victoria. Ary tena rakotra alaala marina aty a! Hum. Ny lalana koa efa matimaty. Ka tsy dia misy olona mankaty firy intsony ne e. Hay, saika hiteniteny foana ako ity za marina. Fa maninona ka? Ka nifindra any amin'ny trano nambarako anao Ramatoa Jenny-ko. Hay marina tokoa moa! Trano misy rihana roa. Hita hoe tranona mpanankarena. Misy vitre hatramin'ny varavarankely. Hein? Ka ahoana ny fahitanao an'ilay trano? Ny tsara aloha e! Fa tsy masiaka bibidia ve aty? Hum, tsisy an'izany re aty a! Iza no mahalalako? Fa tena mbola mila fandiovana tsara tokoa aloha an! Izao feko. Ka efa hisy lehilahy roa nasain'i Jenny ho avy hanadio eo rehefa avy eo e! Fa afa-po ve aloha ianao fa hiverina amin'izay tsika e? Aa, ndraso aloha. Misy WC sy douche aty e! Fa ahoana ihany koa ny rano? Complet daholo re ny amin'izany a! Ary ambadika atsinanana ary no misy vovo fatsakana. Dia hitanao io avaratra io ny WC sy douche, ireo. Humm, marina tokoa. E, afa-po re aho e! An? Fa ny masoko ve no mandroroa? Ohatry ny nahita olona nizerana tery am-baravarankely aho. Ny tena mandroroa angamba ka. Ny trano mihidy be io koa ve iza no ao? Ary misy inona eny ambony eny? Toa variana ery ianao mitazana avy aty ambaniko. Aa ka, tsisy niniana akory. Ay! Ndao raha hiverina amin'izay isika sao dia tara ianao e! Ndao ary. Afaka roa andro tsika mitaona entana mankaty. Eny ary e! Amin'ny sabotsy izao izany an! Hum, rahampitso tsinona mbola repotra be amin'ny asako. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Tranon-dolo. Nosoratan'i Aloka Tifson. Ireto avy no hanome aina ny tantara. I Hasina Fitia niaraka tamin'i Niaina Razafy sy Tahina Nantenaina. Nandray feo, Fanamby, Nanatontosa ary El. Tranon-dolo. Mbola hitohy.